mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Mandehanany amin'izao tontolo izao ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Izay baiko zay izay nolazain'i Jesosy no tanterahana amin'ny alalan'izao fitoriana izao. Miomana iaona amin'Andriamanitra ao izao fandaharana arahanao zao. Faly miarabanao izay manaraka an'ity fitoriana ity araka izay teny izay hoe miomana iaona amin'Andriamanitra ao dia fampiomanana antsika mandrakariva mba ho vonona rehefa ho avy Jesosy eny amin'ny raolanitra na rehefa ho avy fotoana izay ialanao eto amin'ity tany ity. Zay zany ny tena hoe votoaton'ity fitoriana ity ny ampahafantatra anao ny filazantsara marina dia Jesosy Kristy zany. Ary zay ny andehanana zao teny zao. Isaorana ny tompo ny teknôlôjia izay ahafahana manaparitaka eraka zao tontolo zao tokoa ny any avaratra, ny any atsimo, ny any atsinanana, ny any andrefana, na ny eto Madagasikara na ny any ampitan-dranomasina izarana an'ity filazantsara ny Jesosy Kristy ity. Ary deraina ny tompo isaorana izy fa marina ny teniny hoe tsy miverina maina any amin'ny teniny, tsy miverina foana any amin'ny teniny raha tsy efa mahatateraka izay nampanirahany. Misy ny akony izay voaray milaza hoe nandray ny famonjena nosokafan'ny tompo ny masom-panahy, nafahan'ny tompo tamin'ny fahotana sy ny fahafatesana, nahazo fiainana be dia be satria niaona marina tamin'i Jesosy Kristy, no ahafahany tamin'ny filazantsara santoka, no ahafahany tamin'ny mpaminany santoka, nahafahany tao anatin'ny fombafomba sy ny fahazarana, fa niditra ao amin'ny fanatrehan'i Jesosy Kristy, niditra ao amin'ilay fiainana, ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana dia Jesosy Kristy. Ho an'i Jesosy ny voninahitra amin'izany rehetrarehetra izany. Voaray ny fampahirezana avy amintsika, voaray ny fijoroana vavolombelona, voaray ny teny rehetrarehetra avy any amintsika tsirairay avy any ho an'ny tompo ny voninahitra amin'izany rehetrarehetra izany. Ary dia mirary soa antsika mandrakariva androso amin'ny hery sy ny fahefana ao amin'i Jesosy Kristy tompo. Ny zavatra tena tia napetraka androany dia ny amin'ny hoe fahasoavana. Titosy toko fahatelo. Titosy toko fahatelo manambara an'izay. Titosy toko faharoa azafady. Titosy toko faharoa andininy fa 12. Fa efa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra izay famonjena ny olona rehetra. Ny fahasoavan'Andriamanitra izay famonjena ny olona rehetra. Inona no ampianarina, inona no fitrangany sy ny fiatraikany an'io fahasoavan'Andriamanitra io. Andininy faharoa ambin'ny folo. Mampianatra antsika anda izay toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra sy ny filany zao tontolo zao, ary ho velona amin'ny onony sy ny marina ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny zao. Miandry ny fanantenana mahafinaritra sy ny fisehoany ny voninahitr'Andriamanitra lehibe sady mpamonjy antsika dia Jesosy Kristy. Halleloja. Izay nanolotra ny tenany amonjy antsika mba hanavotany antsika ho afaka amin'ny ota rehetra sy hanadiovany izay olona ho an'ny tenany sady ho mazoto indrindra amin'ny asa tsara izany. Amen. Io teny io nge manasanao mbola merimerina maky an'io rehefa avy eo fa tonga dia voabango ao anatin'io ny hoe filazantsara marina, ny antony filazantsara sy ny vokany ny filazantsara. Voabango tanteraka ao anatin'io. Voabango tanteraka ao anatin'io. Dao jerentsika kely ary hoe fahasoavana. Inona moa ilay fahasoavana? Ny fahasoavana dia averiko ihany ilay satria misy indraindray sao dia mandray vilana ilay izy ka lasa any amintsika izy ny fiainantsika n'ilay fahasoavana. Ny fahasoavana dia zavatra nomena antsika izay tsy mendrika ho antsika, tsy tokony ho antsika fa natolotra ho antsika. Dikan'izay maimaimpona ilay izy. Raha miresaka fahasoavana antsika dia tonga avy hatrany ny teny ao amin'ny Efesianina hoe fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana. Avy amin'Andriamanitra zany fanomezana avy amin'Andriamanitra, tsy avy amin'ny asa fandrao isy reare. Zany hoe fahafatesana hoy ny tenin'Andriamanitra no tambiny ota, fa fiainana mandrakizay kosa no fanomezana maimaimpona avy amin'Andriamanitra. Eo zany dia mipetraka tsara aloha ilay fahasoavana. Tsy mendrika ianao niditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Tsy mendrika ianao, tsy mendrika no eo amin'ny fanatrehan'i Jesosy Kristy satria naninona nandova ota, nitoetra ao anatin'ny ota. Tsy misy fahatsarana, tsy misy zavatra ahafahana makeo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa noho ny fahasoavana dia nataon'Andriamanitra afaka hiditra eo amin'ny fanatrehantsika noho ny fahasoavana.
te andray kely ahako a ny Romanina toko fahadimy. Romanina toko fahadimy a dia ny andininy fa 7 fa tahaka ny nanaovana ny maro mpanota noho ny tsy fanarahan'ny olona iray no anaovana ny maro ho marina kosa noho ny ho marina kosa noho ny fanarahany anankiray, ho marina kosa noho ny fanarahany anankiray, ary ny lalàna dia niditra koa ahaben'ny fahadisoana. Nefa teo amin'izay ny alabeazan'ny ota no nioarany fahasoavana be lavitra, mba ho tahaka ny nanjakan'ny ota tao amin'ny fahafatesana no anjakan'ny fahasoavana kosa amin'ny fahamarinana ho fiainana mandrakizay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Zany hoe io fahasoavan'Andriamanitra io zany a dia tsy nijery ny faratsiko. Io fahasoavan'Andriamanitra io a dia tsy nijery ny fahotako sy ny tsy famendrehako, fa io fahasoavan'Andriamanitra io dia avy hatrany a dia nandray anahy ary nampiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Eny e, nijery izy ny falotona, nijery izy ny tsy famendrehana, nijery izy ny fahotana, fa tsy notehiriziny zany. Halleloja. Tsy nisainy izany, fa nohon' ilay fahasoavana izay hoe Andriamanitra tonga nofo ka nonona tamintsika, nandatsaka ny rano Jesosy Kristy ho fanasana, ho fanadiovana, fanamarinana antsika, dia ny mpanota lasa tsy mpanota intsony, ny meloka lasa tsy meloka intsony, ny marina lasa ny diso lasa olo-marina, ny maty lasa velona. Noho n'inona? Noho le fahasoavan'Andriamanitra. Ray tena zavatra anankiray tena mipetraka izay, tsy noho zavatra nataontsika mihitsy ny mahavonjy antsika, tsy noho ny famendrehantsika mihitsy ny mahavonjy antsika, fa na mitenyntsika na tsy miteny, na manao zavatra tsika na tsy manao zavatra, na mipetraka tsika na mandeha, raha totsika ka tsy mbola niona tamin'i Jesosy Kristy dia mitovy daholo mpanota ary fahafatesana ny tambon'ny ota. Fa amin'ny fotoana anankiray ahafantarana hoe nisy an'ilay namonjy ianao teo amin'ny azy fijaliana ka nandatsaka ny rany, maty ny solanao, nalevina, nitsangana tamaty, ary inonao fa netiny teo koa ny fahotanao, niara-nombona teo ihany koa ianao, ary ny rano nalatsany ho fanadiovana sy fanamarinana anao. Rehefa nalevina izy dia niara-nalevina ihany koa ianao anombana ny tenany ota, ary rehefa natsangana izy dia niara-natsangana fiainam-baovao ihany koa ianao. Rehefa fantatrao izay fahamarinana izay, dia izay fahamarinana izay no hanafaka anao tsy ho andevo na inona na inona. Zay ihany anankiray zany hoe le fahasoavana dia fanomezana maimaim-poana, le fahasoavana dia fanavotana maimaim-poana noho ny fitiavan'i Jesosy Kristy tompo antsika. Manaraka amin'izay rehefa avy eo tafiditra ao fanjakan'ny lanitra ianao a, mbola miainao anatin'ny fahasoavana ihany koa. Fahasoavana ny anombohana, fahasoavana no anohizana, ary fahasoavana no amaranana. Zao anefa eo amin'le fahasoavana le miditra ao amin'le fanatrehan'i Jesosy Kristy tompo ianao. Ny fahasoavana tompo koa tsy midika hoe fanekena ny fahotana ary mamela anao anota foana. Toy izako indray ny Romanina toko 9 dia zao no lazainy. Andiny voalohany, inona ary no lazaintsika? Mbola hitoetra amin'ny ota ihany va isika hitombonin'ny fahasoavana? Satria voalaza tsy inona hoe noho ny anabeazan'ny fahotana dia nelavitra ny tompo be da be ny fahasoavana. Dia lasa isy ho alaim-palaza ny teny hoe ary mba hitombonin'ny fahasoavana zany dia dao anota foana. Ary fantatry ny fanamasiny izay teny izay, voarahin'i Paoly izay teny izay, dia izay nahatonga azy ny teny hoe inona ary no lazaintsika? Mbola hitoetra amin'ny ota zany sika mba hitombo ny fahasoavana. Dia ny valin'io dia ozy izy hoe sanatria zany. Sanatria zany tonga dia mamaly. Sao dia diso fandray mantsika hoe na dia mangalatra azy ianao dia voavontsy foana, na dia tsy mamela heloka ary ianao dia voavontsy foana, na dia mijangajanga ary ianao dia voavontsy foana, na dia manao ny tsy marina ary ianao dia voavontsy foana, satria mba ny fahasoavana. Tsia raha miny manota ianao, ary raha miziriziry mijanona amin'izany ianao ao anatin'ny fijangajangana, ao anatin'ny alatra, ao anatin'ny tsy famelan-keloka, ao anatin'ny lolopo, ao anatin'ny lainky, kolikoly sy ny zavatra maro isan-karazany raha miziriziry mijanona anatin'izany dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe ny fanahy izay manota no faty. Tsy misy famonjena, tsy misy fanavotana, satria efa fantatrao ny marina, ka rehefa ianao mbola miziriziry dia tsy fahasoavana intsony izay, fa fanararotana ny fahasoavan'Andriamanitra ary mitoetra ao anatin'ny fahotana ianao. Ka raha mitoetra ao anatin'ny fahotana dia tsy ankasitrahan'ny tompo izay zavatra izay. Dia zao ny voalaza ary andininy faharoa, sanatria zany. Fa inona nefa ny fahamarinana? Ataontsika izay efa maty amin'ny ota ahoana no velona amin'ny andry. Fantaro ny fahamarinana hoe maty amin'ny ota ahako, maty amin'ny ota ianao, noho izany tsy velona amin'izay intsony ianao. Ataontsika izay maty amin'ny ota ahoana no velona amin'ny andry.
Tsy fantatrareo fa na iza isika no efa natao batisa ao amin'ny Kristy Jesosy dia natao batisa amin'ny fahafatesany. Dia eto le fahamarinana mila raisiko sy raisinao tsara hoe koa niara nalevina taminy isika. Efa lasa zany asa zany a. Efa asa efa vita zany hoe niara nalevina taminy ianao. Tsy mbola hoe ho alevina fa zavatra efa vita. Rehefa vita zany a dia raisinao, ekenao amin'ny sainao ary inonao amin'ny fonao hoe zay le fahamarinana. Noho zany tsy manandevo antsony a ny ota sy ny tena ny ota. Tsy manandevo antsony a le tsy fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra fa efa niara nalevina koa. Iza le nalevina? Niara nalevina taminy a tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesany sika. Zay le solution. Ny vahaolana ao amin'ny Jesosy Kristy ry havako dia ny fahafatesany. Metogaky ianao ny amin'izany. Fa zay ny vahaolana. Ny vahaolana ne nanavotana an'ity zao tontolo zao ity dia ny fahafatesany Jesosy e. Fa raha tsy maty teo Jesosy tsy voavonjy zao tontolo zao. Ny vahaolana ho aso anao dia tsy misy zavatra amboarina, tsy misy zavatra récupérena fa nandova ota isika, tsy miendrika isika dia inona no miendrika ao antsika? Ombona amin'ny hazo fijaliana, ho vonoina, ho alevina. Zay ny vahaolana. Jaona 12 raha tsy milatsaka amin'ny tany ny voambary ka maty dia mitoetra foana izy, fa raha maty kosa izy dia mamobe. Raha tsy milatsaka amin'ny tany ny voambary ka maty dia mitoetra foana izy, fa raha maty kosa izy dia mamobe. Jesosy Kristy izay voambary zay. Raha tsy maty Jesosy dia tsy nisy fiainana ao antsika, tsy nisy famonjena ao antsika. Faly fotsiny tsika voky mofo, faly fotsiny tsika voky ny hazan-drano, faly fotsiny tsika nahita miracle, faly fotsiny tsika nisotro divay satria niova divay ny rano, faly fotsiny tsika nahazo fanasitranana. Fa tsy mbola tena fiainana zany e. Tsy mbola le tena hoe fahatongavany eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra zany e. Averiko foana. Betsaka anie no voky mofo e, betsaka ange no voky hazan-drano e, betsaka ange no voky divay, betsaka anie no mahita miracle, betsaka no tena hoe afadrovy afaka amin'ny aretiny. F'izao tsy mitoetra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra e. Satria nahoana? Tsy mbola maty, tsy mbola maty, fa mbola velona eny foana ihany. Petrareo te raha teto Jesosy dia teto foana Jesosy zany, dia teto foana Jesosy a dia tsy nahazo fiainanantsika e. Tsy nahazo fiainantsika. Nitondra vahaolana izy, nitondra fanafahana izy, nitondra fanasitranana izy, nanao miracle izy. Fa ny faratapony ny famonjena dia tsy maintsy maty Jesosy. Faratapony ny famonjena dia tsy maintsy maty Jesosy. Any mission zany rehefa tonga izy teto tany. Ary rehefa maty izy a, zay teo izy nge no teny hoe vita e, vita amin'izay, vita amin'izay. Ka izao sy anao ihany koa ny filazantsara izay toriana aminao dia io filazantsara ny hazo fijaliana io izay anombona anao nandova ota, anombona ny tena ny ota, anombona ilay olona taloha fa tsisy azo raisina intsony ny amin'iny. Zay ny filazantsara, izay ny tenin'Andriamanitra. Ary zay mahatonga Jesosy ny teny hoe mahatsara anareo ny fialako, mahatsara anareo ny fialako. Petera zany anie tena ndongo mihitsy hoe sanatria aminao raha andehanao, satria Jesosy ny teny hoe avy amin'izay fotoana zay ho asandratra ny zanak'olona, samborona ny zanak'olona, ho atolony dia ho vonoina. Dia Petera ny teny mihitsy hoe sanatria aminao zany. Inona navalan'i Jesosy azy? Ao hivoaka ianao ry Satana, fa tsy misaina tahaka ny an'Andriamanitra ianao fa misaina tahaka ny an'olona. Mba tsy saina tahaka ny an'olona koa tsika ka ao anatin'ny fitiavan-tena no ilantsika an'i Jesosy a, ao anatin'ny fanatanterahana ny filantsika no ilantsika an'i Jesosy a, fa tena hoe isaina ny an'Andriamanitra. Fa ny filazantsara ry havako dia mifantoka amin'ny Jesosy Kristy. Ny filazantsara ny fahasoavana dia mifantoka amin'ny Jesosy Kristy izay maty, nitsangana tamaty, velona mandrakizay. Ny fahafatesany a ny mahatonga azy hitsangana, fa tsisy mitsangana raha tsy maty aloha. Izao sy anao koa dia sahala amin'izay, mila ianao mandray an'izay fahafatesany izay hoe tsy izay tianao intsony, tsy ianao intsony no jerena, tsy ny mombanao intsony, fa alevina no vonoina ihany koa ianao. Lay tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Ary ny miracle dia zao, raha maty fotsiny anefa, raha maty fotsiny dia mampalahelo. Fa ny miracle dia zao, maty dia nitsangana tamin'ny maty. Zay le herin'ny fahasoavana, zay le herin'ny fitsanganana. Ary raha io fanahy zay nanangana an' Jesosy Kristy tamin'ny maty io, hoy ny voasoratra amin'ny Romanina, no manjaka ao anatinao ihany koa, dia na dia ho faty arara ny tenanao ny ota, satria nandova ota foana ty teny ity, fa ny fanahinao kosa dia velombelomin'Andriamanitra, velombelomin'ny fanahin'Andriamanitra. Zany hoe izay le fahamarinana anankiray mila mipetraka hoe
tsy normal intsony ianao raha andevon'ny fahotana raha tena hoe niaona tamin'i Jesosy. Tsy izay intsony ny régime anao, tsy izay intsony ny statut anao, fa ianao dia eo ambany le fahasoavana. Ary io fahasoavana io tsy hoe manota dia ho avela, manota dia ho avela, manota dia ho avela, mitovy amin'ny teo aloha ihany zany, lasa andevo ihany ianao raha zany. Fa izao io fahasoavana io dia hoe ao anatin'ilay fahasoavana ianao dia tsy lalàna aminao intsony ilay manota. Halleloja. Ao anatin'ny fahasoavana ianao tsy lalàna aminao intsony ilay manota, fa misy herin'Andriamanitra ao anatinao andehananao araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia hitantsika amin'izay hoe niara-ny levina taminy isika tamin'ny batisa ao amin'ny fahafatesana dia hoy ny toyany mba ho tahaka ny nananganana ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Zay le hoe fiainam-baovao, fiainan'ny fitsanganana, fiainana vaovao, fiainam-pitsanganana, ary tsy mandeha amin'le fomba ny fanao, ny fisainana, ny toetra taloha intsony, fa efa navaozina ary olom-baovao amin'ny Kristy Tompo. Tsara be zany teny zany, tahaka ny nananganana ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Halleloja. Efa mandivadiva ifarana indray ny fotoana, fa tena tia napetraka amintsika izay hoe ny fahasoavan'Andriamanitra zany dia tsy inona fa Jesosy Kristy tonga hamonjy antsika. Dia ny fahasoavan'Andriamanitra dia maninona? Mampianatra antsika andahy ny toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra sy ny filany zao tontolo zao, ho velona amin'ny onony sy ny marina ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny zao. Ny fahasoavan'Andriamanitra miandry ny fanantenana mahafinaritra sy ny fisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra lehibe sady mpamonjy antsika dia Jesosy Kristy Tompo izay nanolotra ny tenany hamonjy antsika mba hanavotany antsika ho afaka amin'ny ota. Zay le fahasoavana, nanolotra ny tenany hanavotany antsika mba hanafaka antsika amin'ny ota rehetra. Averiko ihany, nanolotra ny tenany hamonjy antsika mba hanavotany antsika ho afaka amin'ny ota rehetra sy hanadiovany izay olona ho an'ny tenany sady mazoto indrindra amin'ny asa tsara izany. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ny tena filazantsara marina dia io fahasoavana io, ny fandehananao miaraka amin'i Jesosy Kristy, tsy ny fidiranao amina sampana na amina tokom-pivavahana na amin'ny asa fanompona. Tsy zany, tsy zany. Misy matsy mieritreritra hoe tonga zanak'Andriamanitra izy, misy matsy mieritreritra hoe tonga kristianina izy, misy matsy mieritreritra hoe lasa mpandova ny fanjakan'Andriamanitra izy, tonga olom-baovao izy. Satria naninona? Satria niditra ho mpanompo. Ho mpanompo amin'inona? Mpanompo ao anatina sampana, mpanompo ao anatina fiangonana anankiray, mpanompo ao anatina hetsika anankiray. Tsy manovanao olom-baovao zany. Tsara ny manompo, tsara manao asa, tsara manao hetsika, fa raha ianao mihitsy ny tsy miova aloha, tsy misy antony zany, tsy misy lanjany zany, tsy misy vokany eo an-trehan'Andriamanitra zany. Fa ny départ dia ny fahaterahana avy any ambony, ny départ dia ny fahafatesana, ny départ dia ny fihaonana amin'ny Jesosy eo amin'ny hazo fijaliana, fahafatesana ny amin'izao tontolo zao, ny amin'ny filana, ny amin'ny olona taloha, ny amin'ny olona mampanota. Zay ny point de départ, zay le fahaterahana avy any ambony. Ary eo torotoro, manana fotorotoro sy fo mangorakoraka ianao, eo anao manenina ny amin'ny fahotana, eo anao no matsapa ny asarobidiny rany Jesosy zay nalatsa no fanadiovana anao, ary mahatonga anao tena hoe horikoriko fahotana, ary mahatonga anao tena hoe manana etaeta, manana fitiavana. Anao ny sitrapon'Andriamanitra amin'izay, manapaka ao fonao, amin'ny sainao, amin'ny eritreritranao Jesosy Kristy. Zay le fahaterahana avy any ambony. Rehefa avy eo mandeha ny fitoriana, mandeha ny fidirana amin'ny asa fitoriana, mandeha ny fidirana amina toeram-pivavahana, mandeha ny fidirana amin'ny asa fanompona. Fa raha tsy fihaonana amin'ny Jesosy ny voalohany dia asa fotsiny fe asa zany, tsy mahatafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa ny afitafidirana fanjakan'ny lanitra dia ny fihaonana amin'ny Jesosy Kristy, ny fibebahana, ny fiekena heloka, ny fiekena fahotana, ary ny fampanjakana Jesosy ao am-po amin'ny finoana. Zay ny fahasoavan'Andriamanitra. Averiko ihany zany, ny fahasoavana dia namonjenanao na dia tsy mendrika ary ianao. Ny fahasoavana tsy mamelanao hanota foana ka hoe na inona nataonao dia voavonjy foana ianao. Raha miziriziry mijanona anaty fahotana ianao dia tsy ho voavonjy ianao. Ny fahasoavana nefa dia mahero anao mba tsy enjeranao intsony, mba tsy varinanao intsony, mba tsy ahafatotra anao. Fa ny fahasoavana dia hery ahafahanao manohitra, ahafahanao mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra, amin'ny toerana rehetra, amin'ny zavatra rehetrarehetra. Ny fahasoavana dia ny fandehananao araka ny tenin'Andriamanitra. Ary ny tenin'Andriamanitra teo hoe fahasoavana zany dia ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Zay ny tena zava-dehibe. Raha sendra lavo anefa, raha sendra menjera anefa, raha sendra potraka anefa dia aza mahamoy fo, aza mijanona fanamelohan-tena. Fa raha miverina ianao dia raisy ny tompo foana. Raha mitodika aminy ianao dia akariny indray. Raha ohatra ianao ka manolo tena tanteraka ho anazy indray dia raisiny ianao. Fa tsy mandà izy, tsy mahazo mandà ny tenany fa mahatoky izy.
Zay zany zatra tena tia napetraka amintsika amaranako anazy zay zavatra zay. Heriny azo fijaliana, ny fahafatesana, dia ny fitsaganana indray zay no mitondra fiainana. Zay le tena filazantsara, zay le tena fahasoavana. Inoko fa mipaka any aminao zany ary amelombelona tsara anao, andrianao tena ihany koa raha toka misy zavatra mila hintsy sy arindra araka ny ten'Andriamanitra eo aminao, ary itombony tsirairay avy amin'izay fahasoavana zay. Mitombo amin'ny fahasoavana, ny herin'ny fahasoavana ho aminao noho ny amin'ny fitiavan'i Jesosy Kristy. Halleluja, amen.